Faharoa, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Ataovy fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Ataovy fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Mianavaratra e! Mianavaratra. Antsirara Antsirara nareo. Mianavaratra e! Eny hoa, ka efa ao ve? Efa ao? Ya, telo karazany olona hoentina eto an, dia niresaka taminay teny an-dalana sy tao amin'ny fampisehoana. Ya, mbola tsara, mbola tsara nareo Gottlieb e, mbola tsara. Ya, ya tonga soa aminay aty nareo sy Francis. Ha! Ka raha mahavoaka zegny spectacle ataonareo hamaray io, sady hitanay fô Mafinaritra mihitsy fiaviana re efa efatra efa-dahy aty io a! Ataovy mahafaoka tsara e! Ya, de karakôry ma zegny atao zegny fa sahala tsy en forme Eric moa zany nefa hoe misy fouet zegny le izy. Aa tsisy tsisy fouet mihitsy io raha zoky e! Ya, aa ya ka je- jerenareo ny affiche-nareo misy Ergot, Francis, Eric, Honorat zegny eny amin'ny banderole. Rangahy ty a, andao nge tsika ary hijery an'ilay banderole e! Hitanao, ity Francis, ity anao Gottlieb, ity Eric, ity Honorat. Dia izany ny heno nahitany tompoko tena mahavariana efa eo anoloan'ny banderole mihitsy ity indray ny anankiray faharoa ya mbola tsara Gottlieb ya izay izay avy Ambatondrazaka fa mipetrapetraka aty an ah mahafinaritra spectacle ataonareo io an dia zao lesy a zao lesy a raha fa faiza ny chambre nareo amin'ny Villa Sissi ah tonga dia efa lazao i Lucas Sefo hoe le kofboy niara nibossy taminareo tany Tamatave hono hoe eto Diego eto dia mba Lucas Sefo ahoana rangahy ty ya fa nga nareo moa zany tsy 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 nga tsy miaraka amin'i Lucas Mahery nga nanao zany amin'izy io avy nge ianao eto akaiky ity banderole ity aiza aiza e io ary ka zay efa mieritreritra raha fa misy anao dia tonga dia efa hoe tonga dia efa misy Johary zany eny e ah God Francis Johary zany le izy zay ny faharoa ny fahatelo indray vehivavy mitarika anaka Mbola tsara Gottlieb e! Ya, mbola tsara anao eh! Ya, ino ma resaka? Ha! Zay ty navy zay hanenty spectacle anareo ty miaraka amin'ny tsaiky reto! Madama, tena le resaka ato anie sexe de anefa nareo mitondra an'ireto tsaiky be da be reto. Ha! Ary fa nga tsisy momota? Sanna be, henjana. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Rivotra! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao izany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Turbo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Izay mandray vahiny. Ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Izay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Salama. Ry baba. Ah, ah. Salama ve baba? Ah, ah, ah. Eo va? Ah, ah, za mihitsy zao fa raha raha heza be zao. Akory raha Richard. Manao ahoana Eh. Be Honora? Manao Eh. ahoana Godard? Hono manko nareo ve any ambanivohitra hoe mahalala hoe inona daholo moa zany zao ny inona moa zany zao ny dingana am'zao ny ambanivohitra? Manao inona zao ny tantsaha? Mamboly? Ah, fambolena zany, fambolena. Ah, miompy zao. Miasa tany ve zany zao sa Ie, izay mbola afaka miasa zao dia miasa ka. Ah, ah, volana aogositra zany zao e, inona zany zao e? Tsy man- tsy mandidy Ambany vary aloha volinay zao. manko, ale ambany volinay manko amizao manampy la vanille. Ah, ah, tsy ny an'lahy antanina ka. Ny an'lahy zao mafana be na rehefa aiza la la manampy la vanille zao Antalaha. Any Antalaha aloha zany mangatsiaka ihany izy maraina io a. Mangatsiaka ihany izy zao maraina zao ny Antalaha. Mitovy toetr'andron'ny Tamatave ihany anie ny any e. Eny e, dia rehefa misivisivy eo izy manomboka tena midanika amizay. Ay. Fa ny ahy zany tiako anontaniana io aty aty Antananarivo sy Fianarantsoa. Ambalavao rehetra rehetra iny le zany hoe ireo haut plateau zany e. Re mita- aty amin'ny tany ma- mangatsiaka be aty e. Manao inona ny tantsaha zao amin'ny lafiny fambolena? Ma- miasa tany ve zao sa mijanona? Ny vary tsy inona anie efa niakatra zao e. Efa niakatra daholo ny vary. Efa niakatra. Volana jolay, jol- dina zany zao volana aogositra zao zany zao mihenoheno. Mihinana Mihenoheno vary. angamba ny aloka. Mivarobarotra, mihenoheno. Eh, alefaso ny SMS-nareo re Mamboly namana. anana, mety misy Manao inona mamboly zao ny anana ihany tantsaha ka. am'zao? Aa, ankoatra le fambolena anana. Iny nge fambolena anana nge mandava-taona e. Mandava-taona iny. Mamboly anana foana. Mamboly tsaramaso, ny mamboly voatabia, ny mamboly katsaka, ny mamboly ny voanjobory. Za ty ohatra mbola tsy mahatadidy olona hoe ty manana voanjobory ty tantsaha ty. Eh, na- eh, hoe ra- ravina voanjobory. Ohatrany hoe mivoaka avy any fotsiny hoe ireny voanjobory e, be dia be Voanjobory. ery. Fa mbola tsy tena nahita hoe tena ry- nahita ihany aho zany hoe mitsitokotoko a ny fambolena voanjobory. Mielanelana eo amin'ny Tsy mitovy amin'ny mamboly voanjo ihany ve Voanjobory, mamboly voanjobory voanjobory? e! Mitovy amin'ny mamboly voanjo ihany a, mielanelana eo amin'ny 20 santimetatra hatramin'ny 50 santimetatra. Mitsitokotoko eny le le voanjobory. Ay, de misy moa zany a mamboly mety misy faritra manokana mamboly zavatra manokana. Toa ny etsy Ambatofotsy izay ekaran'ireo ino dia anarany ity frezy. Frezy io zany. Efa tsy tsy tsisy amin'ny Henri nga moa iny? Tsisy amin'ny dadatoa Henri? Tetsy re, tetsy Ankorondrano tetsy reny taloha. Ay. Fa voaroaka teo reo. Miasa tany hono amin'izao Voaroaka ny izy zany. tantsaha ry- Miasa tany. Manomboka Mamadika miady tany. Efa mamadika nandefa SMS nga zareo. tanimbary. Efa misy Eh. manoratra. Voly avotra zao atao eny ambanivohitra hoy tonton. Voly avotra, inona moa ny atao hoe voly avotra? Mamboly ny avotra. Zany hoe voly manavotra ve zany ny voly avotra? Mbola Miala voly nazava ihany avotra. izy hoe voly Voly sao avotra. dia ilaina amin'ny amin'ny main-tany, amin'ny Voly maitso godary. ahitra e, amin'ny fahavaratra. Satria fahavaratra ho avy atsy ho atsy. Ah. Zany hoe aogositra, novambra, desambra, eh, any. Septambra. De Voly manomana avotra. manomana voly satria rehefa maitso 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 ahitra tsy ahitra maintsy tsy tsisy manomboka lanilany eo zany Ah. ny vary. De voly Ka avotra zany voly provision. Eh, ka tena voly Voly secours zany izy io, provision. voly avotra sy manavotra io zany e. De voly. Eh, de eo am'le voly avotra eo am'izay ara no nahitana tokoa zany a tany amin'ny faritry Fianarantsoa, satria alohan'ny hidirana ny Fianarantsoa ny fiviliana makany Manakara, zay a. Ka iny faritra iny a feno an'ilay voly nalaza tamin'ity taona ity dia ny arti-, artemisia. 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 Ny lalana mandra-pahatonga any Ambositra dia feno ary mamerivery tokoa eny amin'ny lalam-pirenena fahafito ny hanitra an'ilay izy. Tsy izy ilay maniry eo an-tanimbary no mandefa an'ilay hanitra mamerivero a, fa izy ilay tanehan-dry zareo tsy lavitry ny arabe. Le alambikany iny moa zany tsy fantatro izy iny zavatra vidiana manokana avy any amin'ny mpivarotra lehibe ihany fa Ty misy le olona izy malala an'le resaka voly Malala. tsara ty. Ah. Ah. Alefa tambanivohitra. Ah, ya, ya, tambanivohitra ty amin'ny ville ty fa tsy ny embouteillage eto Ankadivao ka ty a. Ah, De tantarao ohatra ary. Somary milondona fa ho avy ihany rehefa avy eo. Ah. Ya, faly miarahaba antsika rehetrarehetra. Ah, vita anandana ty za fa mahafinaritra le fanazavanareo an'le hoe voly avotra zany. Ah. Satria tena manao an'le voly avotra tokotra zany a ny olona amin'izao. Ah. Satria iny Atsimondrano iny a dia manao kitipoa zany ny olona ary zao efa mamelana ny kitipoa. Ary anisan'ny tena voly avotra tsara io satria araka voalazanareo teo hoe manavotra le izy. Ah. Ary ankoatra zay le hoe manavotra zay a, le izy koa zany manatsara an'le ity izy a, Le le tany. tanimbary zany. Ah. Manatsara an'le tanimbary zany satria raha le tanimbary zany a, voly a, azo lazaina hoe céréales. Zany hoe mamoaka voany voamadinika zany a, atao foto-sakafo a. De ny, ah, tsara atao amin'le voly avotra zany le tena mampilebibekoka an'le fambolena rehefa avy eo a, ohatra Ah. hoe ny kitipoa zany a, légumineuse reny. Ah. Sy ny voanjo a, sy le zavatra ohatran'izany dia Manampy azote amin'le tara Voanjobory. zany ka mety mampakatra voanjobory koa tsara a. Ah. Fa ny voanjobory matetika ataon'ny olona eny an-tanety. Fa ny tena tsara zany de reny le voly mifamaly amin'le vary zany e. Fa tsy mety zany raha ohatra ka hoe ianao za mamboly vary de avy eo manao voly avotra ianao manao varim-bazaha na manao Ah. avoine tsy mety zany. Fa atao zavatra hafa zany a mba hifamaly zany le izy amizay a. Le zavatra ho hoentin'le Mifamaly sa mifameno e? Mifamely zany, mifamely ao zany e, zay Ah. anaovana azy mety daholo. Mba ohatra hoe mitondra azote zany le ino ty izy a, le petit pois sy le zavatra ohatran'izany zany a, Ah. de mampakatra voka-bary rehefa mamboly vary rehefa avy eo. Ah. Fa le zavatra ambolen'ny olona amle ambositra le ohatran'izany reny le ty a, geranium. Geranium le izy, le manimanitra be amin'ny sisiny arabe le misy mbola ho alampiky Ay, reny. geranium reny. Ay, geranium le izy, fa le Iny heveriko fa any le retime. Ah, le artemisia, le any Fianarantsoa, le any any Ah. Faty, ah, Lakamisina Bohima, no tena manao ny artemisia. De ny miagnasimo agny, tonga agny Ambalavao igny, agny ro misy ny artemisia. Fa le aty Mahay Ambositra, mihitsy aty ialahy. atsimotsimon'Ambositra, Ah. de ny geranium no- de misy mitanika mihitsy misy ny arabe ao. De igny ro fofona renareo igny fa tsy mba fofona artemisia igny fa fofona geranium. Tsy atao aho avy agny ihany a, de agny atsika miresaka. Ah. Mankasitraka ny avy any Ambala manakana ary mahakasika ny geranium. Misaotra ny tonton. Ah, tonton Ta zany ny ataontsika anarany iny. Tonton Ta. Tonton Ta le anisan'ny manoratra ihany koa. Ambala manakana zany ny toerana misy an'ireo geranium. Inona indray le geranium le aza? Eo le resy mba ampio ah. Hoe adika amin'ny teny gasy e? Ah, iny zany zava- iny zany ravin-javatra voankazo zao, iny zany le tia. Raviravin-javatra fotsiny e. Adika Tsy mahay. raviravin-javatra Tsy mahay eo. zany. Tsy mahay. Tota. Raviravin-javatra. Manginy tena raviravin-tsy haiko le izy, teneny hoe tsy haiko hoe izy nge raviravin-javatra. Inona ara le geranium le aza? Eh! Niatsy le, Tsisy niatsy mahay ndray. zay. Vao io io vao jereko e. Fanazavana kely. Ah. Ah, geranium, voninkazo maniry eny ananana eny be da be tsika eto Antananarivo eto mamboly geranium. Mamelana mavokely izy any tena betsaka ary makaleoleo ny olona mpamboly voninkazo zay le izy a, efa mitady an'le hoe geranium double indray ny olona amin'izao. Misy mamelana mena ihany koa le izy a, anisan'ny tsara. Fa de misy mamelana fotsy ihany koa ny geranium. Eny amin'ny balcon ny olona rehetra rehetra, eny an-tavarangan'ny olona rehetra rehetra iny a, feno geranium. Fa izao, rehefa tena dinihina izy ireny kay hono tsy geranium fa pelargonium. Reny ambolena aty reny a, fa le geranium somary marokoroko kely, misy misy kinifinifiny kely ny raviny, raha ihany a. Manitra na be izy eny geranium- an-tokotanin'olona. Le ty hay ve Ah, ireny? Na na geranium na pelargonium raha ihany io. Fa ny fomba fiantso azy aty amin'ny ila bola-tany atsimo aty, Afrika aty amin'ny faritra Afrika aty zany a, de pelargonium kokoa le izy. Fa tsy mitovy loatra amin'ny geranium. Fa geranium ihany na izany na tsy izany aza ny anarana fohy be, anarana faobe, anarana itambarana zareo reo e. Ah, zay. Eto Anosy aho io. Ndany la, ohatra hoe, ary mandeha mafy letsy ialahy le aza. Bandy ma- eh, geranium voninkazo somary misy tahony lehibebe izany izy io an. De somary marokoroko ny raviny iny an. Misy 400 ary ny karazany. Karazany. Be dia be karazany le izy satria jere jerevan'le baba amin'ny misy internet moa zany a ato amin'ny RDJ ato. De jerena eo le izy zany. Miarahaba antsika rehetra zay mijery a. Fanaovana ranomanitra ihany koa ny geranium. Miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana amin'ny alalan'ny Facebook a, ny ahitana Larissa nazava an'le fomba fahitana azy ho an'ireo izay tsy mahita an'le izy zany. Ao amin'ny pejin'ny RDJ 96.6 FM. Zay ny soratana dia amin'ny Facebook zay. Ao amin'ny Facebook. Dia mi-clique j'aime ianao na amin'ny canal 339 na amin'ny YouTube RDJ FM. FM Ny amin'ny sifoteboka iny. 96.6. Zay. Mino fa tadidin'ny olona daholo kosa angamba zay. Ny tadidin'ny olona, aza adino fa ohatr'izao ny aty amin'ny radio e. Androany ianao miteny hoe inona moa ty totokena sy Poivron. Poivron androany a. Fa be dia be nge tsy naheno androany noho ny antony maro isan-karazany. Zay koa aloha e. De tonga any amin'ny toerana anankiray ianao a, misy olona manontany anao any. Inona izany teneninareo tamin'ny radio izany? Ho averiko izao a, tamin'ny alatsinainy. Androany alakamisy. Alakamisy androany. Fa Tamin'ny enina. alatsinainy tsika dia niresaka teto hoe Mama Nalijay a no tompon'andraikitra voalohany. tamin'ny Fizarana ny fitsinjarana an'ilay Fanampiana. fanampiana Mhm. teny amin'ny faritra Anosizato. Mhm. Dia ny resakitsika tamin'izany dia hoe dia itsika ireto ve dia andeha hiantso an'i Nalijay avokoa, Mhm. iry Keio, iry Lebaba, iry Larissa, iry Godard, iry Honorat, i Rika, ry Francis. Zafita hiteny amin'ny i Nalijay hoe olo ty ry Nalijay a! Kôzy io bôfon'laisany hoe mba ametrao ray gony eo hono a, ny kôfboay aty amin'ny RDJ ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo. Te hanao an'izany ve izy? Dia namaly daholo tsika hoe tsia, tsy hanao an'izany izy. Fa teto moa izany nisy namana anankiray antsoina hoe i Andry a, i Andry Barona miteny hoe nenaha hozy izy omeko le olona akaikiko ireny raha izaho no président ny fokontany. Dia ny havan'ny lahy, Havako aloha hozy ry izy. havako hozy izy omeko a. Danza be aloha izany ilay toetra, toerana misy an'ilay tompon'andraikitra amin'iny fotoana iny. Ka iny fanentanana iny, iny fa filazantsika an'iny zavatra iny tamin'iny andro iny an, rehefa tonga ny amin'ny dimy ora hariva, dia mivadika mankany amin'ny mifanohitra mihitsy milaza hoe ianareo hono nilaza tao amin'ny radio fa maman'alijay manome vary olona hafa tsy miova tena mivadika zavatra hafa e. Ho any ilay tsy naheno. Tsy miheno tsara ny Fa mampatonga nahenoheno. an'ireny, mahenoheno Mm. fotsiny. Mm. Dia Ah. voan'ny corona koa dia le Le sofiny. Tsy fantatra fa ty cache bouche ty moa zany a, rehefa nandinika zany ny manam-pahaizana Honorat, Herisolomahefa, dia misy nerf Ato aorianan'ity pavillon ity, ity ravin-tsofina ity zany e. Nerf. Nerf. Ela ino zany nerf zany amin'ny teny gasy raha? Pavillon ve tsy totobato? Totobaton'ny Ambondrona. Ambondrona sy Analakely zao no fahalalako izany pavillon izany. Marina mihitsy ka ny nerf zany dia karazana totobato mandeha mitondra mankany fa rehefa teren'ity lastique ity elaela izay nerf izay ao, misy izy tratra misy tsy tratra amin'ny karazan'olona maro samihafa dia somary mahadontodonto ny sofina ka tsy dia maheno loatra. Ka ity coronavirus ity an, anisan'ny ratsy aloha izy, fa nisy zavatra tsara ihany koa aloha zany an, nentiny. Nisy ka. Inona izany fa ny molotra vakivaky. Lasa tsy vakivaky zany ny molotra satria niaro tena daholo ohatry Ohatr'izao. Ohatr'izao zany ilay tanana dia tsy voa. Voaaro ny orona Maro vava teo amin'ny lafiny hatsiaka. Telefona angamba ka. Ha? Amin'izay miresaka eo ihany. Ah, nera le ty ah, ben'ny tanàna teo aloha. Eh, like. Ah, zay. Fantatro ny zavatra ho ataon'i Razafiarison io fa ho teneniko anareo rehefa avy ela izy hoe io ara fa ataony le izy. Nerf. Ka Nerveux samy izy. nahatsapa daholo fa somary misy olona marenindrenina rehefa voasotona, aza mihetsika e, rehefa voasoton'ity ity tady ity tsy fantatro izy io na avy ato ambony ato, mangatsiaka ny tanako e. Mangatsiaka be mihitsy e. Ao anaty frigo nareo izany. Za ty nitondra moto. Asa izy io na ato ambony ato na le avy ato aoriana ato an, fa ny iray amin'ireo petahan'ireo lastika ireo dia mahadontodonto ny fihenoana. Ny lafiny tsara moa efa nolazaiko teo fa lasa tsy dia vakivaky molotra loatra ary tsy dia ho voan'ny hatsiaka mahery vaika loatra ny orona. Ary izay mahatonga an'ilay olona manao an'ilay hoe cache-nez ireny an, ka hotohizantsika ihany ny lalantsika mankary amin'ny resaka tambanivohitra amin'izao fotoana izao izay miafy ary mijaly satria raha manao an'izay voly avotra izay izy dia tsy maintsy any an-tanimbary mangatsiaka ary ry zareo miezaka ny hahavita an'io vao maraina be ahafahany indray manao zavatra hafa rehefa tonga ny amin'ny 9 maraina, 10 maraina. Raha ny any ambanivohitray, tsy maintsy izay foana moa izany ny fandehany Tsy fa misy maintsy. tsy mire-, misy tsy mirevy an'izany le anà sy anay izay manko K'io amin'ity ny anay ko fandaharana atao ity. ahoana ary? Eny ianao foana avy eo no tenenina eto. Any ambanivohitr'olona any an, dia tsy mihoatra ny amin'ny 10 maraina ny fiampiasana omby, fiampiasana olona fa miala fa kosa mifoha maraina be. Eo ilay hoe misy lafiny ratsiny daholo ny toerana andeha hanaovana vacances. Raha mandeha manao vacances ary amin'ilay anankiray ary dia misy avy ao amin'ny, misy, misy ny dadabe a, avy amin'ny ry dada, misy dadabe avy amin'ny ry mama, misy an'izany foana. Zay misy foana ka. Misy an'izany. Raha manao vacances mankany amin'ny dadabe avy amin'ny ry dada dia miasa amin'ny pioche. Ny pioche, mahafantatra pioche ianao? Ie, mahafantatra. Ianao? Le baba. Tedava indray sarina pioche de aseho an'i Larissa. Tena sérieux. Mampiasa pioche. Ny aty amin'ny faritra Antananarivo aty a, tsy de mampiasa pioche fa mampiasa angady. Misy faritra tsy tratran'ny ragiragy, herse, any an-dohasaha any a, zany hoe misy faritra tsy de mampiasa omby loatra eo amin'ny fanaovana tanimbary fa tonga de mampiasa an'iny pioche iny. Amin'ny fotoana inona fampiasana pioche? Lo- lomana rano ela be aloha le tanimbary. Tsy haiko maharitra roa herinandro an, tapa-bolana eo zany an, de rehefa hita fa hitsahana le fotaka tonga de mifoletaka de mampiasa pioche ny olona any amin'iny faritra iny. Ny olona tsy manana omby any amin'ny ambanivohitry zareo any dia mampiasa pioche. Pioche! Hitanao le sarina pioche? Hein, aseho an'i Larissa. Larissa, jery sarina pioche Jery ary. pioche, ary eo. Jery aty. Ireny atao hoe pioche. Angady izy an, fa misy tahony mitsivalana kosa ny tahon'ilay angady ary atao an'izao izy. Le nampiasain-dry Setina and Blanche Neige e. Iny Eh. le dessin animé iny Larissa. Iny le izy. Mampiasa pioche ny any amin'ny faritra sasany. Amin'ny fambolena. Antananarivo tsy dia mampiasa pioche loatra, tsy fantatro. Antsihanaka, Alaotra Mangoro mampianatra mampiasa pioche be dia be, mampiasa omby be dia be. Antananarivo mampiasa angady kokoa, dia rehefa avy eo mampiasa omby ihany. Misy ny atao hoe miosy. Ny miosy dia manerana ny nosy. Satria na tany amin'ny faritra atsimo ara ny tena nandalo aho dia nahita fa miosy tanimbary ny olona any. Izany hoe omby eo eo amin'ny dimy aman'enina eo no roahana mana- mankao an-tanimbary manitsanitsaka. Miosy tanimbary, miosy potaka. Tena mpampiasa pioche e. Hay. Ah, ny olona any zany zavatra ka pioche ke. Nena zanaka kiosque indray nena no tao an-tsaiko tamin'iny hira iny. Inona ny an'lah? Zanaka le mpanao kiosque, le zanaka kiosque. Hay ve ka le pioche zany a, iny ampiasaina any an-tanimbary iny ivelomana. Ah. Ka ny aty a Fa lafo ireny amin'izao ry Honora a, Inona? le fitaovana ireny. Aiza. Sa Le pioche ange misy tonona? karazany anankiroa e. Misy a angady tena angady tena angady na la pelle tsotra fa ny tantsaha no mitady hazo manao an'izao ny lohan'le le ry am'le hazo. Tsy fant- i- fakan-kazo zany izy iny matetika Kakazo satria aloha ka. le hazo zany maniry ohatr'izao a, ny fakany no mitsivalana de mitady an'iny hazo iny zany a ny ny any ambanivohitra mba ahafahan'zareo mampiditra an'izy amin'ny angady ohatr'izao. Azonareo? De lasa mampizao ihany ny Manao zao le paozin'le izy. angady a, de le mitsatoka ohatr'izao le izy. Allez, ricotard am'le. Ka pioche io ka. Pioche io. Pioche io. Anao pioche ko anao. Ny fampiasana ny pioche moa zany de katsaka de sintomina. Ee. Hein? Tsy maintsy sintomina kely izy, Sintomina. le tany zany izy sintomina iny. Somary Ary mivilana mahavita kely, be dia be. mibilika kely. Fa ny tena loza am'le izy a, de indraindray miasa tany mandritry ny adiny telo, efatra, henjana. Henjakenjana, Ary marary hein? a, aty amin'ny ambanin'ny helika aty am'le miasa an'le pioche. Mitovy tsy misy valaka am'zany ihany koa ny mampiasa ny manao angady. Ny zavatra misy taty Imerina moa zany dia ny fampiasana olona anankiroa miara-mitazona angady, miara-manatsatoka ny angadiny eo. Ny iray gaucher, ny iray droitier, maka tokony tokony ho zay a. Tokony ho zay mihitsy. Zany hoe Fa raha samy mety gaucher tsy mety. Raha samy droitier ohatran'ny sahirana ihany koa ve? Ee. Hein? Satria mety ho zay a. Zany hoe mety ho vidin-dafo ihany zany ny bande gaucher amin'iny satria le bande gaucher anatsatoka mankaty. Tsy tantany lahy ty gauche-ko ty a. Sady nefa vitsy. Vitsy. Mety vidin-dafo le gaucher io a. Ividia, Ohatrinona? ah? Ohatrinona? Tsy fantatra ny karamany io zany, mety hoe Mety raha roa tokony ho hetsy. dimanjato zany ny karama de ny azy mety, ny azy mety ho arivo a. Fa de olona anankiroa miara-manatsatoka angady a, ny aty Imerina, ary mahatonga de mahazo bainga ngeda be. Indrisy, nisy bandy nanao zavatra teto tany amin'ny folo taona, iraika ambin'ny folo taona, dimy ambin'ny folo taona lasa ary efa Ty nisy an'izany. misy pioche iray koa ty. Pioche eo? Allô? Ah. Efa tafiditra e? Ao! Atsimo! Terererererere. Naneno le téléphone le ty le baba fa tena tamin'ity androany indray nitoraka ity a. Hein? E veloko fa ry velona. Izany hoe tena tsy haiko ny nahatonga an'ilay torimaso any. Tsara foana aloha ny torimaso. rehefa tsy namela ho hifoha e, tena tsy tafafoha. Tsy any am-pandriana any naheno an'ilay sonnerie anao fa mangatsiatsiaka ihany. Zany hoe le baba zany niantso anazy? Fa ny feo sy sy ny sisa. Ah, ny fahazahoana ny resaka miditra ny sariko aloha zany rehefa avy eo fa feony alefa aloha. Alefa aloha ty zany dia ny sary ho hitanareo ao amin'ny YouTube sy ao anatin'ny Facebook-n'ny RDJ. Salama aby. Ny fampiasana ny zavatra resahana matetika le izy ohatran'izay misy olona zao a noho ny fitiavan-janaka rehefa hoe hanamboatra pain perdu dia mividy mofo dipay. Zay ny an'lah. Ohatran'ny voan'ny grippe le izy an. Manamboatra pain perdu dia mividy mofo dipaina. Ariana aloha zany le mofo dipaina io. Mividy mofo dipaina dia ariana. Dia ariana le izy. Dia zay vao atao. Tediavina aloha. Ya. Tediavina no fitiavan-janaka. Io Francis zany Moa va tsy ohatran'le ay moa ny arahaba efa nataoko teo, salama, averina indray mandeha, anterina ny arahaba tompoko, salama eo. Hein. Moa Io va tsy le Francis zany mpanjaka mihitsy an, anisan'ny nivezivezy ary nilona tao anatin'ny fambolena tao amin'ny faritra anankiray tao Vakinankaratra. Mampiasa angady ny any, dia olona anankiroa miaraka manatsatoka. Mampalahelo amin'ny faritra Vakinankaratra ange ka vehivavy ny ankabeazan'ny olona miasa eny an-tsaha e. Dia ny lehilahy mankaiza? Miasa daholo. Ny vehivavy zany tena, ah, ny hoe miasa tsy miasa tsy ohatran'izany fa samy miasa ihany fa ny amin'ny faritra Vakinankaratra betsaka raha ampitahaina amin'ny eran'i Madagasikara zany, betsaka kokoa ny vehivavy mitana angady amin'ny faritra Vakinankaratra raha ampitahaina amin'ny faritra hafa. Fa misy ihany koa ny fomba fiasan'ny olona, ohatra ny hoe any Toliara zao ohatra, fa betsaka koa ny olona mitana angady mipetraka any an. Mipetraka le ty- mipetraka zareo mitana angady. Mipetraka amin'ny tany eo mihitsy izy. Kay, Zay ahoana zany? Misy sary Francis, misy sary, misy sary eh. Ka misy sary, misy sary nefa tsy Eh. tsy fantako hoe aiza ny Mipetraka, sariko zany. eh. Mipetraka ry zareo mitana angady. Eh. Eny eny an-tonda, an-tonda moa ny filazany hoe eny an-tsaha. Eh, mipetraka Eny an-tonda amin'ny eny. sabaka ve sa- Ah, mipetraka mipetraka Miforitra? miforitra. Inona moa filazana izany? Mininginingina. Mininginingina. Mininginingina izy zany, mitsakononoka izany ny fiteniny azy any atsimo any e. Mitsakononoka. Mitsakononoka izy zany miasa sady mitana angady. Fa le izy koa zany azo lazaina ihany hoe noho ny antony ara-boajanahary no mahatonga zay satria mafana any a, mahamay any amin'ny faritra Toliara iny a. Mamboly inona ry zareo amin'izany? Matetika vomanga na mangahazo no ataony an'izay. Vomanga na mangahazo no atao zay satria ireny mila zavatra atsatoka amin'ny tany eo ambenana tsirairay fa tsy atao ohatran'ny fambolena vary moa zany satria ny vary anie afafy de avy eo aketsa raha ohatra ka vary ankoraka e. Zao aloha hitsako dokam-barotra. Ah, dokam-barotra aloha zao.